Hisintaka kely ny renivohitra kosa isika ho fampandrosoana ny distrikan'Avaradrano. Nikarakara ny antsoina hoe andro fandinihana ny fampandrosoana an'Avaradrano ny solombavambahoaka mirahalahy voafidy tany amin'iny faritra iny. Niaraka tamin'ny faritra eo ihany koa ny lehiben'ny distrika androany tontolo nanatanterahana izany. Andro fandinihana ny fampandrosoana an'Avaradrano. Izay no anisan'ny paikady entin'ny solombavambahoaka roa lahy ao an-toerana, Andriamitatsoa Benjamin sy Randriambolaina Géry, hanatanterahana ny fanamby hoe Avaradrano mandroso, androany. Hetsika ny fanakalozan-kevitra, nijerena indrindra ireo lesoka mila renina ary nanolorana vahaolana. Navotran'ireo mpivory tamin'izany ireo lafiny tsara ho an'ity distrika ity ka tokony hotohizana na ampiana tosika. Ny tsoa-kevitra azo tamin'izao andro fandinihana ny fampandrosoana an'Avaradrano izao dia atolotra ny fahefana mpanatanteraka. Ary izay zavatra ho ataonay eto izany dia hiezaka mihitsy izay ho entinay any amin'ireo mpanatanteraka rehetra rehetra izany le valin'le zavatra ho ataonay eto mba hahafahanay manara-maso sy mampirisika an'izy ireo izany hanatanteraka le zavatra izay volavolaina eto satria raha hiandry ny fanjakana foana zany ny hitady vahaolana ahafahana mahita ny fampandrosoana dia tsy hisy mihitsy izay zavatra izay fa izahay solombavambahoaka mihitsy no mitady vahaolana hoentinay any amin'ny fitondram-panjakana mahefa ahafahanay zany mahatanteraka le izy eny anivon'ny distrika izay indreketanay izany. Nifototra tamin'ny lohahevitra valo ny fandinihana sy ny fanakalozan-kevitra dia ny lalana, ny rano sy ny fahasalamana, fananan-tany, ny fahandriampahalemana, ny fanabeazana sy ny tanora, fambolena ary ny fitaterana. Izany hoe ireo lafiny rehetra misy fiantraikany mivantana any amin'ny mponina ka mitondra mankany amin'ny fampandrosoana. Anisan'ny vina ahitana ity andro fandinihana ny fampandrosoana an'Avaradrano ity ny faritra Analamanga ary ny distrikan'Avaradrano. Ireo mpivory dia nahitana ireo mpanatanteraka ao an-toerana, raha tsy hilaza afa-tsy ireo ben'ny tanàna 14 ao Avaradrano, ireo herivelona rehetra eo an-toerana, miampy ireo mpitandro ny filaminana sy ireo vato nasondrotry ny tany.